Arrivage goavana ao amin'ny Brico Center Beogique. Le JT miaraka amin'ireo entana vaovao ao amin'ny Brico Center. Tech Supreme Center, Beorirke Box 501, 4e étage. Vous présente Jereo ampilaminana le JT miaraka amin'ny Moskila. Tonidan dia miasa avy hatrany amin'ny nefinao. Ampitsikina no anaranao le JT miaraka amin'ny Tonidan. Tonidan, du tonus pour vos dents. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny le JT androantsika no alakamisy fatelo amby roapolo ny volana aprily. Faly miarabanareo ihany koa manaraka ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao manasanareo izahay hanaraka izany hatramin'ny farany indray tao vetrany sy ny matoam-baovao. Efa miomana sahady ho amin'ny fifidianana ho ben'ny tanàna ny eo anivon'ny senity ka efa mivonona ny hiatrika izany ny andindin'izay ao anatin'ny fotoana ity. Anivon'ny fiarovan'ny tontolo iainana dia hojerentsika ao anatin'ny vaovao hatrany ny tsy maintsy hikajiana ny ala mba ho fisorohana ny fandringanana izany. Ao anatin'ny tapany faharoa no ahitantsika ny resadresaka natao tamin'ny Selin Sembana kanefa dia manao fanatanjahantena anisan'ny matanjaka ihany koa any Tomasina. Ary ny fankalazana fahatsiarovana ny faharoapolo taona na Mainrova akotraka ny fankalazana sy ny fahatsiarovana amin'ity taona ity. Nisy kosa ny fandinihan'ireo olona sasany sarimihetsika tamin'ny taona 2020 nataony Charlie Chaplin ary taona ahitana finday mandehandeha izany ho hitantsika ao anatin'ny insolite. Ary dia i Gottlieb no araka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa ny androany, ny tapany voalohany kosa iarahanay sy Jerry Edouard. Vaovao eo amin'ny sehatry ny fahasalamana. Niverina indray ny tranganaretina polio na lefakozatra eto Madagasikara. Ny farany taona 420 teo no fiandohan'ny taona 520 dia trangana polio roa no tsikaritrireo tompon'andraikitra avy eo anivon'ny Institut Pasteur tany amin'ny faritra Sofia sy vadivavy sy fidivinany. Manoloan'izany dia isy ny hetsika ho fanamafisana ny andro ny vaksiny isorohana ny polio na FAV polio ka any mananjary no hanokafana ny hetsika. Ao Nigeria sy eto Madagasikara sisa amin'izao fotoana izao no mbola ahitana ny tranganaretina polio na lefakozatra aty amin'ny faritry Afrika, hoy ny talenin'ny kabinetra eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka androany. Niverina indray araka izany ity tranganaretina iray ity raha no heverina fa fongana tanteraka. Taorian'ny fitsiriana nataon'ireo tompon'andraikitra ara-pahasalamana eo anivon'ny Institut Pasteur no nahafantarana fa voan'ny polio ilay zazavavy kely 3 taona tao amin'ny distrikana Analalava, faritry Sofia. Ny volana martsa lasa teo indray dia zazalahy kely 2 taona no nahitana ity tranganaretina ity tao amin'ny distrikana Nosvarika, faritry vadivavy fidivinany. Mba hisorohana ny fianaky ny tsimikaretina izay mifindra amin'ny alalan'ny fisotroana rano maloto na sakafo ahitana ny tsimikaretina polio araka izany dia misy ny hetsika fanamafisana ny andro ny vaksiny hisorohana ny polio na FAV polio izay karakarain'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka manderana ireo faritra 20 sy 17 distrika eto Madagasikara. Ny tanjontsika dia apiditra an'le vaksiny vaovao, le hoe vaccin polio inactivé zay teneniko anareo teo, injectable izy io ka ny fiarovana aminy dia sanguine satria tsindrona ka na mivoaka ary na mivalana le zaza na mandehandeha any amin'ny environnement any mivalana any dia tsy mifindra tsony le izy
izy tsy mandeha tsony satria any amin'ny raha le izy hotetezina isatrano mihitsy moa ny tsirairay mandritra ny hetsika mba hahafahan'ireo zaza rehetra vao teraka hatramin'ny 5 taona mahazo izay vaksiny fanefitry ny poliomelita izay ankoatra ny fahalavirany toeram-pitsaboana ahafahana manao izany mantsy dia isan'ny sakana tsy hanaovan'ireo ray aman-dreny vaksiny anjanany ihany koa ny fomba mampanao ohatra hoe any atsimo zao a tsy mivoaka manao vaksiny ny zazakely a misafo zany le raha voateraka le renim-pianakaviana telo voana izy am'fana foana dia tsy mivoaka anaty trano foana zany fa tsy mivoaka dia zakely koa nefa amin'ny voateraka misy vaksiny atao polio 0 afaka ray volana sy tapany misy vaksiny faharoa polio 1 afaka roa volana sy tapany misy vaksiny polio 2 tana fa voto-tsasady zany a lay fomba lay vaksiny andiany anankitelo dia izay zany a no tadiavina paikady amin'ny alalan'ny fanentanana any fotony ny 5 isanjato ny zaza latsaky ny 5 taona moa no ezahany ministera miaraka amin'ireo mpiara-miombonantoka aminy ho vita vaksiny aoriany izao hetsika izao mariana fa any mananjary no anatanterana ny fanomboana ny hetsika amin'ny fomba ofisialy ny 7 hatramin'ny voalohan'ny volana Mey ho avy izao izay tsy maintsy hoarantsika ihany moa fizotry izay fankalazana izay sy ny fanomboana ny hetsika izay fa ivadika eo amin'ny lafiny politika isika afaka makataratasy fanamarinana mba hahafahana mifidy eny amin'ny fitsarana ireo olom-pirenena voaisana recensement nefa tsy tafiditra tao anaty listra noho ny olana ara-teknika na adino ohatra raha ny fanazavan'ny filohan'ny senita androany tsy afaka hanao an'io dingana io anefa ireo tsy nanatontosa ny fanesam-bahoaka nefa mikasa ny hifidy satria efa tsy tafiditra ao anatin'ireo olona hifidy mihitsy izy ireo akoatr'izay mahakasika ireo vola tsy ampy anatanterahana fifidianana dia efa voafaritry ny tondrozotra lalana dia voafaritry ny tondrozotra ny lalàna momba ny miatra ankehitriny fa ny fanjakana malagasy miampy ireo mpiara-miombonantoka aminy no mitady io olo io efa mikaroka izany izy ireo amin'izao fotoana izao etsy andany dia jerena ny tsy andaniana vola be loatra amin'ny fifidianana be ny tanàna ho avy izao fa nampanazavana entin'ny filohan'ny senite fanazavan'izay hoe notsika ihany rehefa afaka fotoana foy fa mitoy ny dian'ny filohampirenena ny Indonésie fantoka tamin'ny fifandraisana ara-pizahantany sy ara-baritra sy ara-diplomatika ny fiara-miasa amin'ny firenena indonésianina sy malagasy ny aona tamin'ny filoha indonésianina ny filoha rajonaromampianina nandritra ny dia tany Jakarta nisy ihany koa ny fiaonana tamin'ny filoha vietnamianina nandrosoana resaka ahafahana miara-miasa maritra ny fifandraisan'ny Madagasikara sy Indonésia mifandray ara-tantara rahateo ny firenena rotonto ka rary ny rano mafisina ny fifandraisana ara-diplomatika sy ara-toekarena fantoka tamin'ny fifandraisana ara-pizahantany sy ara-barotra ary ara-diplomatika ny fiara-miasa amin'ny firenena indonésianina sy malagasy ny aona tamin'ny filoha indonésianina Joko Widodo ny filoha rajonaromampianina mijerena ny fametrahana zotram-piaramanidina mampitoy any Jakarta renivohitra sy Antananarivo hosokafana ihany koa ny masoivoin'ny Madagasikara any Indonésia ny fambolena satria dia sady matanjaka ny indonésianina amin'ny famokarana nefa manafatra betsaka koa ny indonésianina ary heverina fa azosika atao tsara ny mamokatra ireo zavatra farany indonésianina ireo any amintsika betsaka zany ny fiaraha-miasa zay azosika atao mijerena ihany koa ny fivezivezena amin'ny resaka fiaramanidina ny fametrahana fiaraha-miasa amin'izany eo amin'ny Jakarta Indonésia sy Antananarivo azo atao tsara zany ny fampandrosoana na amin'ny ara-toekarena indrindrindra eo amin'ny fizahantany ka zay nataoko hoe betsaka zany sehatra zay efa azo iarana miasa hofanatanteran'ireo rehetra ireo dia hapetraka ny komisiona eo anivon'ny ministera raraham-bahiny handinika ireo tetikasa iarahana mamolavola etsy ankilany ny aona tamin'ny filoha rajonaromampianina ny filoha-pirenena vietnamianina Trong San Tang mbola fiara-miasa ara-toekarena hatrany no nisongadina tamin'ny dinikasa isan'izany ny resaka famatsimbola ny varotra ny fambolena ary ny fanakalozana traikefa eo amin'ny seha-pampandrosoana maro lafy iverinay tantoerana isika ary iverinay amin'ny vaovao ny fiarahamonina
Tarain'ireo mponina eny amin'ny vohitra ambany avaratra kaskety fokotanin'ny Mandrosoa commune Ivato Firaisana no ny fisiany rano maloto mivarina any amin'izy ireo. Efa nandefa fitarainana hatraizatraiza ireto mponina ireto, tsy mbola nahazo valiny mahafapo hatramin'izao anefa izy ireo. Tonga anjery ny zavamisy Andro Lalaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Velo taraina mafy ireto mponina ety amin'ny vohitra ambony avaratra kaskety fokotanin'ny Mandrosoa ato anatin'ny commune Ivato Firaisana no fisiany ty rano izay mikorina Tsakato manaraka ny arabe fa len'izy ireo ireto. Rano izay avy amin'ireo vohitra any ambony kokoa no ny eto sy avy amin'ny orinasa iray monina ity. Sady maloto izy ireo no maimbo makarary. Ty rano ty sady maimbo no masiso. Ary efa tena ela be mihitsy zay nahatongavany ty rano ty. Ary efa natao dododolo mihitsy ny zavatra fangatahana ny rehetrarehetra fa tsy nisy valiny. Lalana vita goudronné tsara ty. Sezera Rabe Nortato nanao goudron niaraka taminay tamin'izany. Tsy nisy rano ty na iara nidina tamin'ity. 4 taona zay. 70 4 taona tsika zao. Amin'izao fotoana zao nefa na ataoko hoe 5 taona angamba zao tany hoany. 5 taona eo no tsaroko. De rano ary maimbo be midina tamin'ity. Efa safantatra le problème dia mbola misy indray manary sanatria le zatra maloto ampono atsipiny ao amin'izao dia mandeha midina amin'ity indray le maloto iainan'le vahoaka aty ambany aty. Mitaraina koa ny sekoly katolika Sacré-Cœur eto Mandrosoa. Mandalo amin'ity lalana ity ny ankamaroan'ireo mpianatra ao aminy sady tonga hatrany ampianarana fofole rano maloto. Efa 3 taona zay mangataka an'io amin'ny fokotany fa ireto sasa madinika ireo manko mandalo any dia indraindray mianjera maloto be le rano mamofona koa le izy maimbo be le izy dia mety mamparary ny zaza. Oka mba asina jiro ty efa fangatanay zany. Ny lalana sakely dalana rehetra zao misy jiro dolo ty lalana ty nefa lala-pokon'olona ty raha atao mifandinihana satria mila 1970 ary isao mponina ty fa be dia be ty tokony isy jiro reny poto reny tompoko anazava aminay. Raha ny sokevitry ireo mponina dia tokony asiana lalany ity rano ity ka tsy hiparitaka amin'ny arabe ny loto. Fanirian'izy ireo noho izany ny anamboatra lalan-drano manomboka eto ka hatrany amin'ny ririndrano farany ambany iry. Amiko aloha tokony isina kanal lehibe ty rano ty amin'izay orinasa na ny fokotany na fanjakana zany atao mitatatra ngeza be ty rano ty mandeha satria ny rano midina fa tsy miakatra normal aloha zay. Andanan'iny rano iny tsy ampivoany amin'io fa atao kanal ngeza be zany midina ray amin'ny rano be patongany. D'accord zay amin'izay. Adidin'ny fanjakana io izahay aty mandoa etra ara-dalàna takina etra nefa le zavatra tsy ara-dalàna efa ela ny tarainana tamin'io nisy fotoana teo a 67 nisy ny pesta angamba tsy sanatrian'izany no tonga eto Mandrosoa eto aminay eto koa ny kolera satria dia io dia rano maloto dia zay vao hipenimpenina ireo fanjakana. Efa imbetsika izy ireo no nametraka fitarainana teny anivon'ny fokotany ka hatreny amin'ny commune saingy tsy nahazo valiny. Efa nisy mihitsy azy ny fanangonan-tsoniana nataon'ireo mponina izay narahana fanomezana fehim-potoana 12 ora ho an'ireo mpitondra saingy tsy mbola nisy valiny hatreto. Eto anivon'ny fokotany moa zany dia tsy manana budget amin'ny fokotany aloha voalohany indrindra tsy afaka anaovana ka tsy afaka tsy mahavita an'ilay hoe anatanteraka an'ilay asa satria eo amin'ny 100 millions eo no vola lany amin'ny fotodrafitrasa io zany dia tsy manana an'izay ny eto anivon'ny fokotany. Fa ny eto anivon'ny fokotany kosa zany efa nametsaka anina hoe amin'ny fivoriam-bepokon'olona no amahana ny olana io na fanafoanana an'le rano maloto midina amin'iny ho asiana ny dinapokon'olona tsy isian'ny rano maloto mandeha midina amin'ny intsony na ny fokon'olona manao latsakemboka entina anaovana n'io fotodrafitrasa io zany. Na izany aza dia tsy miravoravo tany ny roponina ety amin'ny vohitra ambany avaratra kaskety fa manantena hatrany ny fandraisana andraikitra ny fitondram-panjakana sy ireo mpitondra ety amin'ny fokotany sy ny commune misy azy ireo.
mahakasika ny lalana indray kosa hijanona eto Antananarivo ihany isika. Sy mba refeno lavadavaka ny lalana mirefy 3 kilometatra izay mampifandray Ambohitraraba sy Antanandrano mitohana izay tsy izy araka izany ny fifamoivoizana vokatry ny avaratsiny io lalana io. Velotaraina ny mpampiasa ny lalana rehetra eny an-toerana indrindra fa ny mponina sy ny mpamily taxi be. Teny an-toerana nanangina ny vaovao Sonia Andrenirina sy Kasa mbola manana. Mponina Anarivo no mifamezivezy ary mampiasa ity lalana mampifandray ny faritra Ambohitraraba amin'ny Antanandrano ity isan'andro. Taoriany ireny rotsakorana ny fanesina nandritra ny fotoam-pahavaratra ireny anefa dia simba tanteraka ny lalana saingy tsy mbola nisy fanamboarana mihitsy. Sahirana noho io ny mponina satria vokatra izay faharatsiny ny lalana izay dia lasa mitohana izay tsy izy ny fifamoivoizana. Samy tsisy afa-manoatra nefa fa voatery miaritra izany tsirairay. Tsisy fanamboarana fa tamin'ny anina izy sy mba nanomboka 2005 izay nasimbana. Ohatranao izay fahasimbana izay? Lavadavaka eo, le rano. Le rano. Dia nanao ny fahasalamana mponina zao na dia lasa Mijaly ihany ny mponina amin'ilay lalana. Amin'ilay embouteillage eto. Nanomboka tamin'ny cyclone iny izao izy io no hita hoe tena misy lavadavaka. Dia ilay tômôbila zany misy problème mandeha amin'ilay lalana zany simba ohatran'izay aloha ny any. Fatraiky izay ho anareo mponina ianao zao anisan'ireo mampiasa an'ity lalana ity. Le taraiky zany le ohatra hoe mandeha dia taraiky dia indraindray miandry an'ilay tômôbila ela be zany ary satria izy taraiky aty amin'ilay lalana zany. Tena manimba tômôbila ilay sady lalana tena ratsy. Manomboka eto Ambohitraraba tonga Antanandrano zany tena ratsy lalana midina eo. Dia ahoana no ataonareo? Tsy tany zao atao miara-panamboatra aloha zay zao zay. Dia io moa efa misy manamboatra izy io zao. Noho izay fahatsapana ny olana mianjady amin'ny vahoaka madinika izay anefa dia isan'ina n'olon-tena handray tanana ny fanamboarana manontolo ity lalana mampifandray ny Ambohitraraba amin'ny Antanandrano ity izay mirefy 3 kilometatra Bruno Ravelona Nosy. Olon-tsotra monina ety an-toerana ary isany mampiasa ny lalana ihany koa. Dia manomboka anamboatra n'ity lalana ity zany tena koa miaraka amin'ny ao anatin'ny orinasako zany Madagasikara Immobilier Ravelona Nosy. Dia izy ity moa zany dia resaka hoe ny famatsim-bola amin'izy ity dia ny orinasako ihany miantoka anazy noho n'inona noho ny fagnatahan'ny olona satria miara-mahita isika angambany fa anisany be-ponina ny aty amin'ity fokontany misy anay ity kanefa ny lalana dia tena hita fa tena ratsy dia ratsy tokoa. Izy ity moa zany dia marihana fa lalana mirefy 3 kilometatra izay ho atao tara na goudron ny apahany dia ny apahany atao pavé. Nanomboka androany ny asa ary vatan-dehilahy miisa 20 no miara-misahala amin'ny fanamboarana izany mandritra ny 2 volana eo eo. 10 tapitrisa ariary io kosa no teti-bidiny fanamboarana. Ao anatin'izay fanamboarana lalan'izay ihany dia ny any Mahajanga kosa ao anatin'ny tetikasa Lalakely dia anisan'ny vita tao anatin'izay ny Lalakely ao Manjarisoa ary dia natao ny fandraisana ara-teknika omaly teny an-toerana ny mpanao gazetintsika tantely Vandriamana Zafinirina sy Sambatra Désiré Rico. Vita ny fandraisana ara-pomba teknika ity lalana eto Manjarisoa ity niaraka tamin'ireo tompon'andraikitry ny tanàna sy ireo solitena avy ao amin'ny ministera ny asa-panjakana sy ny fanajariana ny tany ary ireo teknisiana maro avy ao amin'ny orinasa Kolasy. Lalana izay mirefy iray faingo 20 kilometatra fanomezana avy amin'ny filoham-pireneny fanomboana ilay tetikasa Lalakely ho an'ny tanàna ny Mahajanga. Dia vita androany ny réception provisoire ny travaux ny réhabilitation ny lalana teto quartier Manjarisoa dia naharitra teo amin'ny 20 andro zany nanaovan'ny titulaire entreprise Kolasy anazy. Ny asa vita teto angambany hoe ny lalana teo amin'ny 8 km teo ny lalana vao réhabilité dia ny trottoir koa eo amin'ny 2 km eo.
nanano sarotra ihany ny asa ho ireo teknisiana na izany azy niarany sala taminay ireo mponina eto Manjarisoa tamin'ny fanatanterahana izany ka nanafaingana ny asa izay natao. Io moa zany dingana manaraka ataonay zany moa dia sary tenena voalohany moa zany dia fisaorana ny mponina eto Mahajanga indrindrindra amin'ny quartier Manjarisoa dia nidingana manaraka moa zany dia anao le efa nitenen'ny ny tao ministère teo fa anao an'ny marquage au sol sika satria tsy maintsy miandro fotoana kely zany vao azo apetraka amin'ny marquage au sol efa tapitra moa ny délai araka ny fanarahana teo dia tao anaty délai ara-dalàna tsy ny dépasse dingana manaraka moa zany dia efa hanao visite miaraka amin'ny secrétaire ny général ny boina zany zay après midi ho an'ny lalana hafa eto amin'ny tapitanana Mahajanga. Ny valiny etaetan'ireo mponina vita tanteraka ny asa ankehitriny noho ny filohan'ny délégation manokana tanànan'ny Mahajanga ny fikojakojana izany araka ny tokony ho izy no tsy maintsy atao mba hampaharitra sy hampateza izany izay nitondrany afatra ho an'ireo mponina rehetra. Vita ty ny lalan'ny Manjarisoa isorana be da be ny minisym-panjakana nanao anty lalana ty ary tsara ihany ny afantaran'ny vahoaka fa hiditra ny amin'ny fokontany hafa koa isika miaraka ministère d'État misahana ny fotodrafitrasa sy ireo promesse présidentielle rehetra dia mitona sady ny vahoaka Manjarisoa mba hanaja zany lalana zany ny fadiny lalana dia ny rano sy ireo pétrole isan-karazany gasoil essence raha vao hanasadsika tômôbily io lalana io raha vao hanaritsika rano maloto io lalana io dia simba vetrano ka dia oka resika rehetrarehetra mba hanaja zany lalana zany araka ny fenitra zay tokony ho ataontsika amin'ilay izy. Ao anatin'ny fanamarinana ireo pitsopitsony rehetra mahakasika ity lalana ity amin'izao ireo teknisiana rehefa tomombana avokoa izany afaka fotoana vitsy iroso amin'ny fitokanana izany lalana izany amin'ny fomba ofisialy ireo manam-pahefana isan-tsokajiny. Mahakasika indray kosa ny tontolo iainana sy ny fiarovana ny tontolo iainana. Raha vao atsanambina ny fanaraha-maso ny faritra arovana eto amintsika dia inona ho ny 100 ala eto Madagasikara sisa no tavela ao anatin'ny 30 taona. Io no fanazavan'ny tompon'andraikitra iray avy amin'ireny sampana miaro ny tontolo iainana ireny nandritra ny resaka ny fanaovany tamin'ny Miarisoa Rozoravaka sy Anjarakotonorainy. Toerana sokajiana mbola manana velarantany lehibe ahitana ala ny faritra avaratry ny nosy eo anelanelany Marojejy, Anjanaribe Atsimo sy Tsaratanàna mirefy eo amin'ny 10 hektara. Mahery ny 200 eo ny zavamaniry hita ao amin'ny faritra arovan'io. Anisan'ny mampiavaka azy ny fisian'ireo karazana sifaka antsoina hoe simpona. Any amin'ny tapany atsimo indray toy ny amorony onla misongadina kokoa ny karazan-javamaniry misy tsilo toy ny vahona izay ny ankamaroany tsy fahita ratsy eto amintsika. Ankoatra ny sokatra sy ny karazam-borona miisa 770 eo ihany koa ny biby mampinono 720 karazana. Fomba iray miantoka ny fanaraha-maso ireo arena voajanahary ireo ny fifampizarana andraikitra eo amin'ny ministeran'ny tontolo iainana ny fikambanana miaro izay tontolo iainana izay ary ny vondron'olona eny fotony. Misy zany eo amin'ny vondron'olona fotony ohatra ny atao hoe polisinal izay tena nandraiky mihitsiny le fanaraha-maso ny zavatra mety iseho tsy fanaran-dalàna ohatra any anatin'ireny faritra rovan'ireny ary mazava ho azy moa ny ministera izay miandraikitra anazy faritra rovana dia manampy be da be koa ao anatin'izay. Dia anisany anankiray hoe anakanana zany ny izay mety ho tsindry mikasika ny fanimbana ny faritra rovana ohatra ny fampiasana ny dina ohatra izay fanarahan'ny vondron'olona fotony sy ny tompon'ny mpiara-monina rehetrarehetra zany eny amin'ireny faritra rovana ireny. Mariana fa anisan'ny manafaingana ny falan'ny ala eto amintsika ny fanitarana ny toeram-pambolena amin'ny alalan'ny tavy na ny atsaky. Amin'izao fotoana nefa afaka mitondra tombontsoa an'ny olona mipetraka ao anatiny ny faritra arovana satria azo anaovana asa fiariana tsara. Tsy tahaka ny teo aloha hoe faritra tsy azo idirana. Na izany aza misy ny fenitra tokony hajaina dia ny fanarahana ny drafi-panajariana sy ny fitantanana. Fa ao anatin'izay tontolo iainan'izay koa ny sehatra iainan'ireo sokoto malagasy sy vahiny.
mitsidika ny teto Madagasikara ireo tompon'andraikitra avy amin'ny firaisamben'ny skoto aty Afrika nijery ny fandaharan'asan'ny fédération skoto eto Madagasikara ary hitady vahaolana amin'ny olana sedrain'izy ireo. Hatreto taloha dia mbola vitsy ny isan'ny skoto eto Madagasikara mitaina amin'ny isan'ireo skoto any amin'ny firenena afrikanina ohatra. Iananirina Ratsimbazafy sy misy Razavonjatovo no nanao ny fanadihadiana. Isan'ireo fédération scoutisme mbola sahirana reny eto Madagasikara. Ny antony toy noho ireo mpanohana arabola vitsy amin'izao fotoana ka noho izany dia mbola tsy mivelatra firy ny asa ataon'ireo scout eto Madagasikara. Ny fitaizana ny tanora, ny fampianarana azy ireo sy ny mpiarabelona, ny mahakasika ny aretina azo avy amin'ny firaisana ranofo sy ny voaka loloatra sady sy ny rina ary ny fampianarana ny mpiaramonina amin'ny fisorohana ny aretina azo avy amin'ny loto ohatra no isan'ny asa iandraiketan'ny scout eto Madagasikara amin'izao fotoana. Tsy manana loha mbola raha teo ny firaisamben'ny scout eto Madagasikara fa miankina amin'ny fanampiana isan-karazany. Tsy tsy manana lohana mbola dia izay mpanohana sy izay liana amin'ny resaka fanabeazana scout ihany fotsiny no manohana ara-pitaovana sy ara-pitaovana. Dia izy zany dia mivelatra sy manao arak'izay zavatra misy eto Madagasikara fotsiny fa tsy ohatry ny any ivelany any efa ara-pitaovana izy mety tsara ara-bola izy manana tsara. Manodidina ny 4 alina eo izao ireo scout eto Madagasikara ahitana ny tily sy ny antily avy amin'ny fiangonana protestanta sy katolika ary ny kiady Madagasikara scout laïque izay tohanan'ny ministera amin'ny fanampaizam-pirenena. Mbola vitsy izy ireo raha mifanazavana azo androany ary raha ampitahaina amin'ireo firenena ny Afrika tahaka ny Repoblika Demokratika ny Congo izay mahatratra eo amin'ny 7 alina eo. Misy ny ezaka tsy maintsy atao indrindra fa ny fitadiavana ny famatsim-bola ho an'ny fédération scoutisme eto Madagasikara raha ny fanazavana ireto mpitarika ny vondrona iraisam-pirenena ny scout ireto. Ankoatra ireo fampiara-miasa mahazatra tahaka ireo ratsamangaka ny firenena mikambana na ny ONU. Ny gouvernement no ezahany izy ireo resena lahatra anampy bebe kokoa. Le scoutisme d'aujourd'hui c'est un scoutisme de développement. Et quand tu parles d'un scoutisme de développement, c'est-à-dire il y a les ressources. Et ces ressources sont, comme vous venez de le dire, financières, mais aussi humaines. Alors, quand vous développez très bien les ressources humaines, les ressources financières suivent. Et nous allons toquer à la porte du gouvernement avec notre plan d'action. Et nous sommes rassurés qu'il y a certaines parties qui concernent la jeunesse à Madagascar que le gouvernement voudrait bien, je dirais, investir pour que nous puissions les aider à développer ça. Tanjona ho an'ireto tompon'andraikitra ireto ny ampitomboana avy telo eny nisan'ny scout eto Madagasikara amin'ny taona 2024. Eo amin'ny lafiny toe-karena indray. Makalaza ny 15 taona nijoroany amin'ity taon'ity ny départementan'ny toe-karena na économie eo anivon'ny faculté d'Aigsa eny amin'ny Anjerimanontolo. Ao anatin'ny fanomanana ny fanamariana izany dia ijoro manomboka ny sabotsy ho avy izao ny tambazotran'ireo mpahay toe-karena eto Madagasikara na ny réseau des économistes. Tanjona amin'izany ny famizarana traikefa sy ny fampivondronana ny fahaiza-manao ho amin'ny fampandrosoana ny toe-karena eto Madagasikara. Arahintsika ny fanampanazavana eo amin'ny fandraisam-peo ny Tsiora Arsoa sy Voara Rabena. Tsangambato zany mahatsangana amin'ity fankalazana ny 15 taona ity fa ny activité amin'ilay 15 taona zany dia mbola be da be ny mbola ho atao ary anisany karakara n'izay activité izay ity réseau des économistes ity. Amin'ny sabotsy ho avy izao amin'ny 7 ora sasany maraina ao amin'ny centre d'études économiques CEE économie zany ety amin'ny départementan'ny économie ety amin'ny université Antananarivo no atao izay fivoriana izay ka iantsona andreo izay nandalo rehetrarehetra tao amin'izany départementan'ny économie zany mba ho avy ananganana an'izay réseau des économistes izay. Ao anatin'ny izay lafiny toe-karena izay hatrany nefa somary mifandray koa amin'ny sosialy. Efa mihamazavana eto Madagasikara ary efa mahasarika tanora maro ny tontolon'ny horonan-tsary. Folo mianadahy izay nitsongaina manokana avy amina faritra maro teto Madagasikara no ahazo fiofanana maimaim-pora mandritra ny 2 volana mikasika indrindra ny fanantonotosana horonan-tsary fohy mifantoka amin'ny famitinana ny amangovango-ny amin'ny antsoina hoe fampandrosoana maharitra voafintina anatin'ny 3 minitra amin'ny alalan'ny finday ahitana kamera. Tanjona ny hanakaiky bebe kokoa ny tanora sy ampafantatra azy ireo ny anjara ndraiky ny ao anatin'izay fampandrosoana maharitra izay. Mitaritra amintsika ny fanampanazavana mikasika izay hatrany sy Tsiora Arsoa sy Voara Rabena. Tsy dia
teto Madagasikara rery moa natao le izy maseho iny karakara azy fa manerana ny ranomasimbe ny firenena eto amin'ny ranomasimbe indiana fa ny teto Madagasikara dia fa toerana fito nanaovana azy Antananarivo tsy ho mandidy Tuleara Morondava Nosy Be Goa sy Tamatavy ireo folo ireo nono fiaraha-miasa tamin'ny Orange zany dia nomena telefona misy caméra fa ny manatotosany ilay film izay nieritreretinao atao dia omena ihany koa zareo fa fiofanana ahoana manao anazy dia ho arahany misy torohevitra ho atao ny manam-pahaizana momban'izany moa zany mandritra ny 7 herinandro eo dia avy eo zany zareo vao mametraka n'ilay film efa vita dia mbola safidiana indray izay iray tsara indrindra dia iny avy eo no mandeha any Maurice manatrika ny festival film Koro. Izany mahakasika an'iny fa iverina kely any Indonésia isika. Atahorana ho lefy ny fifandraisana eo amin'ny La Frantsa sy Indonésia manoloana ny Indonésiana ny fanalefahan-tsazy ho an'ny teratany frantsay iray izay voaheloka ho faty amin'ny fanondranana zava-mahadomelona ambaran'ny La Frantsa fa misy tsy fahatombanana ny fitsarana Indonésiana araka izany arahoary. Voaheloka ho faty tao Indonésia no ny fanondranana zava-mahadomelona Serge Atlaoui teratany frantsay. Efa ho 10 taona izay no tao amin'ny couloir de la mort ny tenany ary tsy nitsahatra ny nanambara fa tsy meloka izy ka niantso ny fitondram-panjakana frantsay mba hijery akaiky ny momba azy. Nandefa taratasy tany amin'ny ministry ny raharaham-bahiny Indonésiana ny ministra Laurent Fabius ka nitsindriny tamin'izany fa tsy nisitraka ny zoma olona azy ilay vororoy no ny tsy fahatombanana eo anivon'ny fitsarana Indonésiana mbola andrasana ny valin'izay taratasy zay. Manohana ny La Frantsa amin'ny fangatahana fanalefahana ny vondrona Européana na dia nankaherany Indonésia ady fanondranana zava-mahadomelona azy i Bruxelles. Nanamafy ny fangatahany kosa i Paris ary toa niendrika fitakiana mihitsy azy zany ahina ilefy ny fifandraisana amin'ny La Frantsa sy Indonésia manoloana ity raharaha ity. Manodidina ny 3.4 miliara euro ny vola mifamezivezy teo amin'ny firenena rotonto. Etsy andaniny dia hentra ny filoha Indonésiana Joko Widodo manoloana ny fanondranana zava-mahadomelona nolavina avokoa ny fanafoanan-tsazona grâce ho an'ireo voaheloka amin'izany heloka izany. Fa hivadika kely aty Afrika Atsimo indray isika. Manoloana ny korontana ao Afrika Atsimo dia nanao be midina tao amina tanàna maromaro tao Johannesburg ny polisy sy ny tafika any Afrika Atsimo ny alakamisy maraina. Izany dia mba ho fisoroana ny fiombon'ny herisetra any an-toerana. Saika nosavaina avokoa ireo trano rehetra tao amina tanàna antsoina hoe Alexandra. Misy nahitana fanamina miaramila, famarotana zava-pisotro tsy ara-dalàna ary koa entana halatra nandritra ny korontana tany an-toerana ny olona sasany. Raha toka ny zotra ampilaminana ny hetsika nataon'ny polisy sy ny tafika fantatra fa olona 12 no voatery entana natao fanadiadiana manokana. Mbola milamin-dratsy ao Johannesburg taorian'ny hetsika fankalana teratany afrikanina pila ravinahitra any an-toerana. Tamin'ity toerana ity no nahafaty voatsatokantsy teratany Mozambikanina iray ny sabotsy teo. Izy no olona namoiny ainy fa 7 hatramin'ny nitrangan'ny herisetra. Maro ireo fikambanana syndika izay nivondrana hanatanteraka hetsika entina manoratra amin'ny fankahalana teratany vahiny na xénophobie. Olona mahery ny 3 alina no andrasana amin'izany. Ary dia inany koa no etsika hiato kely afaka fotoana fo isika iresaka ihany ny vaovaon'ny kolotsaina, ny vaovaon'ny fanatanjahantena ary araka amin'ny Gottlieb ihany koa isika ao anatin'ny masolavitra mivadika. Ary dia mitoy ny logité miditra ny tapany faharoa isika izao miaraka amin'ny Gottlieb araka izao hitanareo izao. Miarabanao? Dia miraba. Amin'ny ankapobeny moa rehefa ilay mifampiaraba dia ilay hoe mikafaliana lehibe ny rabananareo sy ny sisa fa malahelo zay miarabanareo zany amin'izao. Efa teto moa zany Francis ny teto tamin'ny Omaly. Fa rehefa ilay misy namana trapahoriana, misy namana ndao sy ny fahafatesana sady karazana loha hevitra azo anaovana masolavitra mivadika sady tsara mihitsy izay zavatra izay zany mba hoentina mahatsiaro ny ketaka zany dia
zao ny azo atao satria namana niaraka atao anatin'ny resaka natao rehetra na ny zavakanto ny kolotsaina cinéma sady manamarika ihany le izy satria le mahasanganihana be le zavatra dia zao no mahatonga le hoe atao ohatran'ny double face ohatr' zao zany hoe anamariana le satria tsy hita moa zany zay tena zavatra hoe atao fa mba hoe hoentina manamarika satria malahelo ny tena moa ny hoe mpanakanto tsy maty fa hoe lasa fotsiny sy ny sisa dia zay ny mahatonga an'izao hoe ny fotsifotsy moa anehoana hoe va show must go on zay moa mahazatra foana tsipika mainty eo ampovoany zany dia anehoana ny alahelo a fa ny le fizarana zany dia kotiliba ihany fa saingy mba miara-ory amin'ny namana rehetra miara-ory amin'ny fianakaviana ary dia miara mametraka ny fanontaniana eo ampitadiavana ny marina moa satria misy fifanjonjavatra ohatrany hoe raha ampito zao misy fahatsiarovana ny nambinina mody tonga indray koa ny fahafatesan'ny ketaka zany dia mba zay no nahatonga hoe zao zany androany izay ketaka raha-zavy misy efa ndraisana teto ihany momaly mpanatotosa voronatsara izy a ho an'izay mety hoe tsy naharaka an'izay vaovao zay dia mampidirintsika ary zany ny masolavitra mivadika mialika rea manolotra ho anao ie inary no azo resahana raha ao anatin'izany zava-mitranga rehetra zany le izy moa zany zavatra tsy tena mahazatra ny isika olombelona na isika malagasy ngamba vitsy amintsika fianakaviana ny hoe miresaka fahafatesana zany raha samy mbola velona ka tena resahana zay zavatra zay nefa nita ihany hoe tsy de maninona zay ary raha za zany matoa ohatrany hoe te hiresaka an'le izy dia satria ohatrany ilaina ihany rehefa misy zao fahafatesana mitrango zao zany le olona zany teo izy dia lasa tsy eo fa tsy rovana moa mipetraka eo ihany fa rehefa tena maha olombelona jerena amin'izay na tsy miara maty zany le olona tsy eo ntsony izy dia rehefa aveo izy dia mody vovoka sy ny sisa fa ny fomba fanatrehana an'izany ninonina mitranga zany malahelo foana ny olona fa sarotra be miteny hoe rehefa miarakaraka eo dia hoe ohatra hoe izy zao no maty manaraka sy miresaka hoe ny fahafatesana moa ohatra ny ahoana moa ny velona ny malahelo fa ny maty milamina dia rehefa aveo mifangaro ny resaka hoe finoana ny resaka hoe fitsangana ny tena maty sy ny sisa iny zany tsy tena hidirantsika iny amin'ny maha hoe kristianina na tsy kristianina fa ohatranazy zao zany tena za mpomba n'le miresaka rehefa miarakaraka eo na fianakaviana miady hevitra hoe zaranga dory rehefa maty dia mandeha daholo zany hoe anka ny razantsika tsy mety amin'izany fa ny fomba nyrazana malagasy ny faty dia tehirizina ry apasana ry dia raha hoe mivoatra zany ve dia mety mifanafitohina ny resaka raha ohatran'izay mola izy koa hita zao ohatra raha ny anay hoe raha tatarainy ohatra ny fahasanydrazana iny moa filaza feno efa feno moa tsy hoe koa dia hoe feno tokoa dia zay mety ho tokony hoe efampiresaka zany dia atao namboatra ary namboatra malaladalaka anankiray hidiran'le maty manaraka ireo le tsy maintsy fotoana iresahan'ny fianakaviana maty dia amin'izao fotoana izao nefa tsapatsika zany fa tsy mora zany firifiry moa ny fianakaviana miresaka momba n'izany dia tsy mifankahazo resaka dia misy ny manome ny volany mitoekarenany tsirairay samy hafa ihany koa fa le tiako hiaviana ndraiky koa nefa dia tiako hoe mety ihany angamba ozy ihany mifampitaiza eo anandreny fahafatesany satria tsy hoe kory dia hoe dia hiresaka an'izany foana fa zavatra tsy tena mahazatra ny olona satria tsika gasy zany ny fiainana moa manahirana raha teo ny miomana hoe na afaka ray andro na afaka ray volana na afaka folo taona le fahafatesana dia misy fotoana resahana ilay izy amin'izay rehefa mitranga le izy dia efa nyresahana eo indrindra mantsy le toetsaina le resahako am'le hoe mahamasolavitra mivadika an'le izy satria ny zava-pitranga matetika rehefa mijery filmtsika raha misy olona maty zany ka misy fananany dia tonga dia mazava be hoe zao fa firifiry moa zany ny zava-mitranga kehitriny zany momba ny resaka fandovana ny resaka momba ny hoe tombam-pananana rehefa misy maty ny ray aman-dreny zany ka izaran'le lova ny lova moa zany manahirana be mihitsy miresaka azy hoe izara lova zany le mpianakavy
rehefa maty le olona lehibe mbola betsaka ve ny olona manao didy miafina amin'izao na le hoe testament hoe tena manao tokoa ary rehefa tena manao testament moa dia ao ry namana rija ao amin'ny fikambanan'ny notaire zany vatitany moa zany notaire zay mihitsy ny tena asany ka notaire na ny olona manana betsaka na ny olona manana kely dia tena tokony ho anisan'ny olona miserasera sy mifampikasokasoka amintsika menakavy mihitsy satria raha tsy haka afa-tsy hoe Antananarivo renivohitra sy ny manodidina maro dia maro ny ady mitranga zay mifandray amina resaka fahafatesana rehefa avy eo noho izany dia mbola velona ohatra alamininy hoe raha misy tany na misy trano manahoana ny taratasiny manahoana sy ny sisa ny fanatrehana an'izay zany tsy midika hoe dia miresaka fahafatesana isan'andro fa ny fahafatesana mety ho tonga na rehefa avy eo aza impiry moa tsika tsy miresaka hoe izy raha mbola vao nivampy telefôna tamiko tamin'ny omaly dia maty ve tena ohatrany mbola tsy mino fa tsy maintsy ho avy le izy na hoaingana na hoela fa anisany zavatra pratika tokony resahana ihany ao anatin'izay dia ny ady hevitra moa zany zao mipetraka ohatrana moa zany tena mametraka an'izany mihitsy fa mbola tsy ny hoe nivory ny fianakaviana dia resahana hoe raha zany maty ohatrany tiako adorana io dia mbola resaka tsy hoe karana akory dorana tena naraka an'izany tsy tena zay ka fa za zany manana ohatrany karazana théorie psychologique apetraka hoe raha misy ny olona akaiky azy zany ka maty izy ka hitako hoe ry le fasana dia ao izy dia ohatry mieritreritra mitsotra be ao le izy ao izay efa raraka izy zay misy ny famadihana sy ny filosona le na dia misy mafy lo be ary rehefa raikitra le fasana voaina dia manao le famadihana raraka ihany mahita le izy hoe io olona niara nanao baolina taminay io le olona niara mipetraka taminay firy taona raraka tsisy mihitsy fa malagasy nefa tsy hoe kory hoe dia manazibazimba zany fa zay lazaiko zay mizara roa le izy ny fifandraisana amin'ny maha-olombelona sy ny resaka momba mifahafatesana zay tsy tokony atao tena fady loatra fa mba resahana ihany rehefa ao an-trano zany dia ny momban'izay resaka fananan'izay zay be dia be ny fianakaviana hidira-panafitohinana mihitsy rehefa tsy ny resaka mialoha hoe alaminy dia ny mialoha ny aorianany fahafatesana fa ilainy zay ilaina be mba plan-ny any aoriana mbola resaka ihany sika fa hiditra kely portrait angambany aloha portrait zay iresahana tovolahy anankiray somary miavaka ihany any Tomasinany izy dia malemy mampiasa nytony seza misy kodiarany tony izy ihany koa nefa dia anisany tena manao fanatanjahantena ary fantatra fantadaza ary malaza ao Tomasina fa matanjaka Selano anarany ary Benjaralibera no miresadresaka taminy izy no Selin na dia manana fahasembanana arak'izao ahitantsika azy izao azy izy dia mavitrika tokoa matanjaka sy nofosana amin'ny fanosehana ity kalesy na chariot ity 17 taona izao i Selin ary mbola tsy manambady tamin'izy 17 taona no nananany voalohany itony chariot itony fatalohan'izay kosa dia beky foana no nentiny hatramin'ny fahakeliny mitantara ny nahatonga azy malemy i Selin natonga nao sembagna zany tamin'ny mamanay bevoka zany dia ninana fanafody pily isan-karazany zany hoe mamanay zany narary talfo dia tsy fantatra ny dokotera io hoe marary talfo za zany tanaty kibony dia nameny dokotera fanafody fo fanafody isan-karazany dia tatorina raha dokotera nyzako hoe tsy mety raha ty raha tsy didina dia nididina za tanaty nateo aza izany dia vonina trany izy ny iotra teo amin'ny fiainana ka na dia manohana azy arabola isam-bolana aza ny anabaviny dia tsy miantehitra amin'izany izy ny fiompiana akopiady no anisan'ny fivelomany izay nambarany fa manampy azy tokoa amin'ny fidiram-bolany ny akolampiady izay misy masamy vidy lafo tokoa na dia eo aza ny fahasembanany dia tia manao fanatanjahantena hatramin'ny fahakeliny i Selin ary tsy nataony ho sakana mihitsy ho azy izay fahasembanana izay fa dia niarany lalao tamin'ny matanjaka foana izy inona avy zao no karazana sport ataony Selin vata fonjam-by le kelikely ireny dia manao baoly miaraka amina olona matanjaka ianao zany mandray anjara amin'le compétition ataona sembana reny
Iaho manao zazata, za mihitsy ny anatiny. Inona no ataonao? Basket, athlétisme, zay ihany natao. Anisan'ny afantaran'ny olona ny Selin eto Tomasina dia izy rehefa mitondra ity kalesiny ity eny amin'ny arabe tsy manao akanjo ambony izay mampierika ny mpandalo sy mahavariana ny olona tokoa amin'ny fahafehezany ity kalesiny ity izay mandeha mafy tokoa ka tsy vitsy ny milaza fa mety ho lasa lavitra tokoa izy raha mandray anjara amin'ireny lalao iraisam-pirenena natokana ho an'ny sembana ireny amin'ny fanosehana ity chariot ity. Ianao zao mahavita 4 km isan'andro manao entraînement mitondra n'ity kalesy ity? 3 km isan'andro. Inona zany zao mba tena fanirinao ary? Za zao ny faniriko tia andray anjara ny iraisam-pirenena amin'ny ZTZ zao avy zao. Zay tena faniriko indrindra fa za afaka garantiko za fa mety ho lasa lavitra raha lasa amin'izao. Eto am-pamaranana dia ity misy afatra mba tiany Selin ampitaina amin'ireo mpampiasa lalana manoloana ireo sembana mitondra chariot eny amin'ny arabe. Ry mpitondra posy, kalesy, tômôbila mba mandefera le olona raha mahita sembana mitondra chariot mandeha an-dalana. Zay ny tantaran'ny Selin ny Tomasina, mino fa voaray koa izay afatra izay ivadika avetrana anatin'ny kolontsaina isika. Misy sinoka eny Selin. Eo amin'ny kolontsaina voalohany ho resantsika dia ny mahakasika ny rovana Antananarivo satria dia 20 taona amin'ity taona 2024 ity ny namay an'io rova io ary 20 taona ihany koa nitsanganan'ny fikambanana Mamelomaso izay miasa amin'ny fananganana ny vakoka fiarovana ihany koa ny vakoka eto Madagasikara. Izy ireo ihany koa no manomana ny fahatsiarovana an'izay namay ny rova izay amin'ity taona ity ary maro dia maro ny hetsika karakarain'izy ireo amin'ity taona ity sombiny amin'izay no resahany rindra tahiry amintsika. Tsanganasa ho setry ny namay ny rova io no teny fanohitra ho an'ny fikambanana Mamelomaso entina hikarakarana hetsika lehibe anamariana ny 20 taona namay ny rovana Antananarivo. Mbola amin'ny 9 Novambra ny ivon'ny fankalazana saingy dian'izao dia efa mikenikeny ny Mamelomaso ny amin'ireo hetsika rehetra izay ny tanora ny tena entan'izy ireo amin'izany. Isy fampirantiana lehibe zany mikasika ny rova sy ny tantaran'ny rova rehetrarehetra. Dia isy fampirantiana, isy famelabelarana, dia isy fifaninana nataon'ny ankizy. Izany hoe aloloha dia efa etehana ny tanora entanina anao fampitaha, anao marakely, anao fifaninana hoe alobe dia efa ampianarina ny ankizy inona ny atao hoe tantara sy vakoka. Dia rehefa tonga zany io fotoana io dia ny atao hoe famaranana. Fa zany hoe alobe zany dia efa taizaina ilay ankizy hitsidika ireny vohitra manatantara ireny. Misy namana moa zany ny KM zao efa manaiky ary faly be mihitsy hoe hiaradia aminay dia hisetsika maromaro atao zany eo amin'ny ivon'ny kolontsaina malagasy. Mbola holazaina miandalana eo ihany ny toerana anatanterahana ireo rehetra ireo. Ny ninana atao mialoha ny fampahafantarana satria mendrika ametrahana tadidy lehibe ny namay ity vakoka lehibe indrindra sy nanana ny asa manokana ho an'ny merina ity eny fa na ho an'ny Madagasikara manontolo mihitsy aza hoy ny Mamelomaso. Satria fantatrao ngamba fa ny atao hoe vakoka dia zavatra nylovaina tsy tompontsika nandovontsika ary tsy tokony hampandova. Izany hoe tsika miarabelona amin'izao fotoana izao miala tsiny nareo ngamba mbola tanora fa ny olona mihoatra ny 20 taona dia tsy nahefa an'izay adidy izay tsy voaefantsika io. Tsika zany nanapaka an'izay tsika nandova nefa zanakitsika zao ny ankizy tanora tsy ahitan'io intsony mandrakizay na voary nareo. Fahalelovanà ny zavanitranga tamin'ny andro ny 9 Novambra no nitsangana ny fikambanana Mamelomaso avy hatrany tany ampita no ny fironany ary ireo malagasy mipetraka tany no tompo-kevitra. Izy ireo ihany koa dia manamarika ny tsangam-bato 20 taona nisy iny. Misy ambarakely momba nireny mantsy aloha fa tsy ampy mihitsy ny hitandroantsika ny zavatra mampanankarena antsika amin'ny resaka vakoka. Le izy moa zany zao rehefa tena dinihana ny ninona zavatra nitranga tamin'ny 1995 le izy dia mi-1996 tsy fiomanantsika amina zavatra mitranga ohatry reny no nahatonga an'le izy nitranga. Izany hoe reny moa zany andraisana lesona le izy satria le rova nge zavatra ray ihany izy fa misy zavatra hafa ihany koa eo ny Andafiavaratra efa nirehatra, Njakamiadana efa nirehatra, Ambotsoroatra efa nirehatra, RNM nirehatra.
TVM tsy teneniko nyrehetra ny gara lasa botika zany hoe misy zavatra ohatrany karazana patrimoine zany zao tsika zao 2015 de tokony efa mipetraka tsika zany zao manao ohatrany karazana fiomanana ohatra na arak'le ohatran'le resaka le nataoko teo hoe simulation raha misy zamtranga de inona no atao atao ohatrany hoe mahitapoka ohatra zay mahakamo koa ny teny zavatra anankiray moa zany hoe rehetra tapoko ty trano ty ohatra de le patrimoine indray nefa na le ohatrany karazana vakoka tena tsara be reny zany Antananarivo ny hitantsika misy ministera izay tsy fantatra zay hoe nanona fa matetika rehefa mipetraka le resaka de le hoe miandry vola ny teti-bola raha ilaza fotsiny aho hoe misy olona atao hoe nirina zay mpiambona ny vakoka lehibe de ny fort ny mahavelona any Folo Point io nirina io de rehefa makany zay makany de izy mihitsy ny tena atao encyclopédie mitantara le izy de eo zao le fort inona zany ny zava-mitranga am'izao na fanjakana ministera sy ny sisa za zany tsy tia lala mihitsy azy resaka hoe tsy ampy budget sy ny sisa satria tsika Madagasikara firenena ngezabe anankiray tsika fa rehefa mitranga le zavatra de tazonina may izy azy iny satria rehefa maingy ny rova zany de le izy may le nijoro teo zany no tantary fa tsy izy io amboarina voamboatra lasa mitovy amin'ny taloha fa saingy fotsiny kosa le lesona hoe le namay anazy tamin'iny de satria tsy niomantsika hoe raha mirehetra io de ahoana zay neny tamin'iny taditsika tsara hoe ny pompier arany voasika sy ny tsy ampitraikefitsika namoniny afo tsy nisy nanam-pokola ny tena marina rehefa aveo re misy resaka politika ty ambadika sy ny sisa zavatra tsotra ny zavatra teneniko amin'apaha fotsiny eto mety tena accident ngeny mety bandy fikarogony tao badika tao de nyrehetra de tsofo ny rivotra le izy de misy bozaka de zavatra hoe rehefa tena zoina ozy James sady le chaise zay hoe simple question de temps zay mety ho valiny fa ny théorie be da be zany fa mba sy mbola samy miandro valiny koa tsika rehetra tsisy valiny io mandrakizay dore da manantena fa iresaka mozika kely aloha sika mandalo eto an-tanindrazana amin'izao fotoana i Lolo ao anatin'ny tarika Lolo sy ny tariny toy ny mazatra rehefa mandalo izy de manatanteraka seho sy fampisehoana miaraka amin'ireo mpiara-mitendry eto an-toerana fa ny amin'ity ndray mitoraka ity dia sady fanaovana asa soa ity seho ataon'ity i Andry Lalain'Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala no niaona tamin'ny Lolo io atoandreo tsy tany amparihiny tasy ahomaly tsy nahity ilay voninkazo tinao amin'izao fandalovana eto an-tanindrazana izao dia anatanteraka fampisehoana indromy Antoine Lolo sy ireo mpiara-mitendry aminy izay atao rampitsoal eny amin'ny hall ny café de la gare Sorano sy eny amin'ny label village eny Rivomamo ny tontolo andro alato avy izao seho izay natao fanampina ireo olona sahirana eo amin'ny sehatra ny fampianarana sy fahasalamana miaraka amin'ny fikambanana mpanao asa soa Lions Club Antananarivo avotia de Lions Club ny hitako hoe ny resaka zay de hitako ny asa soa fanaony zany miankina amin'ny fanabeazana sy ny fahasalamany tsy manana no zany hoe olona marary ohatra hoe tsy afaka manana ny sarany le fitsaboana azy de karakarainy zareo zay azo atao amin'iny de mikarakara koa izy ny sekoly maromaro manampy ny sekoly maromaro na any ambanivohitra na ty andrenivohitra de zay no asa soa fanaony isan'andro de zao mety amiko koa zany fa mba hanao zavatra mba hanampy anareo amin'izay efa mivoaka ny tapakila izay ajofaina ny nektarakady tabaka sy eny amin'ireo toerana nanaovana fampisehoana azo ambaro complet ny tarika Lolo sy ny tary amin'ireo fampisehoana ireo satria vory eo avokoa ireo mpiara-mitendry sy mpiara-mira hatrizay ka hatramin'izao le notion na grand complet tsy de azoko tsara fa izy adolo nareo niara de zay angamba ny tena mazava hoe ireo de misy ireo le namako miaraka mitendry amiko misy anankiray mpiaraka mitendry amiko any andafy fara zany zazavavy izy de misy ny sasany bebe sy benis samy fa niaraka tamiko efa hatramin'izay izy telo lareo mpihira de ibima namako mpitendry aponga zanakaponga kalaza izy mahafinaritra za koa faly miaraka mitendry aminy satria efa zavatra efa niriko hatramin'izay koa io afana seoraka noho izany ireo seroa ireo satria orony io dia verina ny lafrantsa izay fitadiavany indray Lolo sady fanomezan-tanana ireo olona mahantra sy sahirana izay tsy afaka mampianatra ireo zanany sady misedra olana amin'ny fitsaboan-tena Fou
rehefa volana oktobra. Zay a tongava dolo tsika rehefa tena tsara ny famerenana zany dia satria ho anako zany misy ny tarika maleo a dia avy eo raha poezia dia i lolo iny no nametraka ny poezia matanjaka indrindra amiko ao aorianany ry dada raha lahatro ho ana mifakafizako azy a dada de dama de bekoto amin'ny maleo a dia iny lolo iny zany hoe ny poezia ny texte zany dia zay fa dommage fotsiny izy ohatran'ny toerana kely le anaovana aloha tsisy ny ngeza be amin'ity zany aloha fa dia mbola miandra ny manaraka raha loloa eza inona fa feno de feno iny toerana iny zany ny cinéma no resantsika farany a feno de feno ihany koa ny tetsy amin'ny parkina Korondrano tamin'ny etsika movie in 3D natao tamin'ny zoma fa 17 aprily farany teo a nikarakarain'ny vondrona Sphinx niaraka tamin'ny canal 7 vidéo izy ity a ary araky ny efa voalaza teo ihany fa araky ny olana ara-teknika dia tsy lafatra ny 3D tamin'ny andro io a ary nampanantenany ny mpikarakara fa anonirana an'izay dia isy ny fandefasana horonan-tsary hafa 3D maimaim-poana ary dia ho atao etsy amin'ny ritsa zany a izay famerenana ny horonan-tsary 3D izay a ny asabotsy 15 ny volana aprily ho avy izao no atao izay famerenana izay etsy amin'ny ritsa trano manomboka amin'ny rora tolakandro mariana zany fa ity etsika ity dia natao manokana ho an'ireo rehetra izay tonga tamin'io alin'ny zoma fa 17 ny volana aprily io zany hoe izay manana tapakila tamin'io andro ihany a no tafiditra etsy amin'ny ritsa amin'ny asabotsy zao ary dia endray isika ny fanao fotoana maimaim-poana ho anareo izay manana tapakila iny zany cinéma moa ty mifanojonojo amin'ity resaka le alahelotsika ity amin'ny niketaka sy ny rencontre du film court sy ny projection 3D fa ny afaly fotsiny mahita an'iny fa mino fa mitovy hevitra amiko nareo le mpakafy Spiderman voalohany indrindra aloha ny Spiderman misy an'le bandy ity no tiako noho ny Tobey Maguire le taloha fa rehefa jereko indray le Amazing ity zany le ray sy le ray le misy an'ity le bandy électrique ity a le électrique ity ny tiako noho le ray le nisy an'le ohatra ny iguane mianika immeuble be le amin'ny Oscorp zany le ray iny sy le anankiray le iny tsinona nisy an'le ohatra ny androngo be iny zany iny tsy de tiako iny le personnage nandrongo be iny fa ny amin'ity le faharoa ty le misy an'le olona le foronina sy le zanaky le Oscorp le lasa le bonhomme vert tsara kokoa zany ny effet ho atsika angamba raha ohatra tsika mijery Iron Man zany rehefa tonga aty amin'ny 3 le Iron Man vaovao lasa somary mankaleo le be effet loatra fa le 2 ty zany kosa tena milay ty iny mo resa be hafa indray moa iny hoe iza no mankafy an'le plan Spiderman mihitsy ny ady hevitra be iny mbola afaka toizana iny efa misy ny tsy mankafy azy loatra fa samy manana ny tiany tokoa aloha tsika iresaka ny insolite sika somary resaka mavariny izy ity azo atao hoe fa ela ihany nefa ny voaingana ihany koa satria voaingana no nisy natsikaritra nisy nijery akaiky dia akaiky ny horonan-tsary ny Charlie Chaplin ary dia nisy nilaza sy natsikaritra fa misy olona miantso amin'ny alalan'ny portable hony izany hoe ny finday ao anatin'ilay horonan-tsary tamin'ny taona 720 ity horonan-tsary voaresaka ity ary dia teo ihany koa dia namaly ihany ny sasany hoe ary izay koa nahita sary tamin'ny 720 mitovitovy amin'izay ihany koa misy ihany ny valin'izay fanontanian'izay andao jerena ny fanadihadiana tamin'ny taona 720 no nahitany ity ampahana horonan-tsary ny Charlie Chaplin ity araka ny hitantsika eto dia misy ramatoa miakanjo mainty toa manao antso ataribia avy ao aoriana mihamazava ny fihetsika ity farany rehefa akekezina kokoa ny sary satria ahitana finday tsy misy fil eny tanany ary tsy tamin'izay 720 izay ihany kanefa no nahitana sary hafahafa ohatr'ity satria raha mijery ity ampahana sary mihetsika tamin'ny Charlie Chaplin tamin'ny 730 ity isika dia mahita sary tena miharihary tokoa mety tena finday tokoa ary ve ity tazomin'ilay ramatoa faharoa ity raha ampitaina amin'ilay teo aloha tsinona dia manify sy kely kokoa ity faharoa ity tena finday tsy misy fil tokoa ve ireny hitantsika ireny
raha ny tantara mantsy no jerena dia totsy mitombona velively ny fisian'ny finday tahaka ireny anatina horonan-tsary talohan'ny 770. Ity mpiasa Motorola Martin Cooper ity no namoaka finday tsy misy fil voalohany tamin'ny taona 770. Ary fotsifotsy sy ngeza dia ngeza tahaka izao no endrika ilay finday tamin'izany andro izany fa tsy ohatran'ilay hita teo aloha teo. Mahavariana dia mahavariana ireto sary reto satria misy elanelany 570 taona tamin'ny voahan'ny finday tsy misy fil voalohany no nahitana azy. Raha araka ny manam-pahaizana dia mety ho prothèse auditive ireny hitantsika ireny fa tsy finday akory. Izany hoe marobe moa izany ny adefitra sy ny eritreritra hoe mety ho zao izay no hitanay fa mitombina indrindra izany hoe fitaovana iray ampiasain'ireo olona manana olana eo amin'ny fianonana na marenina mihitsy na hoe somary tsy dia maheno laladalovana dia nisy ny fitaovana izay mitovitovy amin'ny finday amin'izao fotoana ny habeany nampiasain'ny olona tamin'izany fotoana izany ny mety hoe tsy mampitombina kely an'izay ohatra izay fotsiny dia misy karazana kasika izy mitsofoka anaty sofina fa tsy ilay fitaovana loatra no entina bataina eo amin'ny sofina fa mety hoe sendra nentin'ilay ramatoa anankiroa reny izany teo akaikikaiky ny sofina ilay izy tamin'ireny sary reny. Mety radio koa ny mety radio kely tena kely satria izay nisy fantatro hoe efa nisy radio kely le batabataina mihaino hira amin'ny radio tsy fantatra fa misy koa mantsy reny mpanao cinéma reny nge tena visionnaire izany hoe mahita noafy mieritreritra noafy efa ohatran'ny hoe fiction tamin'izany zany rehefa mijerytsika ny retour vers le futur zany dia misy zavatra mihitsy tena hitantsika hoe tanteraka tokoa nanina atao dia nefa misy ie hivadika avy hatrany anatin'ny fanatanjahantena tsika maranana ny le JT Minute Sport. Pour un bien-être et une bonne forme, pensez à Beauty Center Antanmen dans le JT. Izay ny baolina moa zany mazava ho azy no resahana efa fantatra ireo ekipa efatra ao anatin'ny manasadalany Champions League ny FC Barcelone, Bayern de Munich ary ny farany fantatra tamin'ny Maliala dia Real de Madrid sy ny Juventus de Turin raha nandresy ireo mpifanandrina tamin'ny avy izy ireo zany omaly tamin'ny lalao ampahifadalana miverina. Ho an'ny lalao voalohany no resahantsika kely efa tany amin'ny minitra fahavalo amby valopolo vao nakobana ny aratony Atletico de Madrid i Chicharito Hernandez lola arana mpanafika ny Real de Madrid nateo aza ireo fanafiana totoafo sy baolina izay tokony ho tafiditra ny ekipa rotota nanatombo tamin'ny fanafiana nefa Ronaldo sy ny ekipa nalonandry Mandroukis sy ny tariny tafita zany ny Real satria ny rava ady sahala samy tsy nisy ny tokony ekipa rotota tamin'ny lalao mandroso. Teo amin'ny lalao ampahifadalana farany kosa dia ny rava ady sahala samy tsy nitokany koa ny AS Monaco sy ny Juventus de Turin niezaka ny tady baolina ihany ny Monégasque 5 tsy nahita irika tafita no zany ny Juventus izay efa nandresy tamin'ny isa ray sy aotra tamin'ny lalao mandroso. Ny Real de Madrid sy FC Barcelone samy ekipa espagnole miampy an'ny Juventus ekipa italiana, Bayern de Munich izay ekipa allemana ireo zany no tafita amin'izay lalao manasadalana izay rampitso atoandro no anaovana ny antsapaka izay afantarantsika hoe iza no ifandona amin'iza. Film efa nandeha ihany moa zany satria l'équipe tafakatra dia ekipa be mpaniry ho tafakatra ihany afa-tsy ny Juventus ohatra fa rehefa tena nijerena ny ampahifadalana anakefatra zany dia tsy dia tena nisy nafa-po loatra fa nafinaritra fotsiny zao dia nijery ny rediffusion ny Bayern Sporto satria dia fakafizana baolina vonoina fotsiny le izy hoe fito ny baolina indray maty mandritra ny match fa dia manatentsika hoe amin'ny demi zany engany mba tsy iona fotsiny i Barcelona sy ny Real zany amin'ny demi satria le fisarihana moa hitanareo ihany fa maneso ny fisarihana indraindray fa mba fanatenako raha izaho manokana aloha zany dia i Barcelona Bayern ny finale ameriko zay fa mila manao tirage aty zany le izy fa ny Juventus ohatrany baolina malemilemy raha tsy hoe miverina manao Pogba te resaka baolina ndraiky roa alina tsy natoritompoko zao satria mijery baolina alina be foana sady mijery ny diffusion le match rehefa roa nge rehefa aveo saingy rehefa fantatra minona izy 0-0 dia matory. Ie, ohatran'ny fanamariana kely ihany ity avy amin'olona ihany koa hoe ny sambany no tsy nisy famonoana baolina avy amin'ny Cristiano Ronaldo sy Messi atao anatina Champions League koa misy valiny kely le izy aloha amiko reraka le rondreo reraka i Messi aloha fahitako azy dia i Ronaldo koa
ohatra nefa hoe mety misy recommandation zany avy any amin'ny coach ohatran'izany satria mbola mafimafy ihany ny ligne droite farany amin'ny resaka championnat zany théorie moa zany misy hoe makaina misy tena ohatran'ny efa misy any Suarez sy Neymar zany de avantagé kokoa izy fa nampiova jeu manko ny tanjaky le trio de tête ny équipe roa reo nefa samy championnat espagnol reo de mety c'est important amin'ny Champions League fa allo izy antaniny ia aloha resahana izy rehefa misy fotoana izay ny amarana logité goty sao de misy resaka hafa mbola tena kely fotsiny moa zany tsina tsapatsika moa zany ny androany aloha zany arak'izay de mba fiarahana miory fiarahana malahelo ny rapitso indray moa tsika zany de mba mangataka ny fitiavatsika rehetra aloha zany satria nambinina moa efa elaela ihany zay nalasana an'izay nefa mbola misy point d'interrogation be deabe ary sika menakavabio zany eo am-pieritreretana de mahatsapa fa misy zavatra maro zay ilana fanazavana sy fanadiadiana mahasanganena fiarahamonina ihany satria na ireo namana mpanakanto zay maty na ny fitrangany resaka ara-piarahamonina sy ara-maha-olombelona sy ara-panipalemana de be deabe ny fanontaniana mipetraka moa zany zay mahatonga atsika tonontonontsika tamin'ity androany ity satria zay fa de eny amin'ny espace nambinitso rapitso alina fitiavana le izy fitiavana namana fitiavana fianakaviana ho an'ny nambinina zany io tsy maintsy mahatsiaro niketaka foana koa tsika ao anatin'izao le andro vitsivitsy zao fa de mba momba ny nambinina le espace nambinitso rapitso zay fa ny koatra zay moa zany miverina kely fotsiny am'le hitanao le fiteny le olona le teny vato le tam'le resaka elekely atrano teo mampimea fotsiny izy de mba entina mampitsikitsiky amin'ny farany ozy le raka sady le raha matona sady maimbo no masiso eo zany tsika mila makeny moa zany nareo am'logité miverina indray mijery hoe inona le maimbo inona le masiso satria tena samy hafa tokoa ny masiso sy ny maimbo de le rangaha anakiray indray avy teny hoe tena tsisy rano na tentsika moa zany de rehefa aveo le rangaha mbola teny 4 taona zay reny de tena fahazarana mihitsy hoe 4 taona ohatranay moa zany rehefa le mandinika le hoe firem moa le ankizy iny de za manontany an'le ankizy zao rehefa mifanena ankizy any lycée firminal le selaisany kakaka le bany zay première de reny moa zany fiteny isan-karazany rehefa manaraka angamba rehefa mazotozoto moa loterisy ihany le zavatra reny fa ny teo amin'ny skoto moa de fantatsika de tonga teo Jacob Zuma zany de mety tsy fantatry ina ny antony iny fa tonga teo izy ie satria anao goty de misaotra atsika rehetra rapitso amin'ny fitora sasany ndray fotoana manaraka veloma tompoko Tonidan dia miasa avy hatrany amin'ny nefinao. Tsikitsiky no nanaranao logité miaraka amin'ny Tonidan. Tonidan, du tonus pour vos dents. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Arrivage goavana ao amin'ny Brico Center Beozisk. Logité miaraka amin'ireo entana vaovao ao amin'ny Brico Center. Tistec Supreme Center, Beorirke Box 501, 4e étage. Vous présente Jereo ampilaminana logité miaraka amin'ny Boskila.